Nanemieviny am famanan crise ireo mpanjaka sy tangalamena avy am faritra Tsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Izay isokatra am taom-pianarana araka 12 sy 12 ity ireo fotodrafitrasa vaovao ento mampianatra any am faritra Menabe. Olan'ny commune ao Manambondro ny serasera sy ny fifandraisana mbola tsy misy raha teo ny fahitalavitra. Isan'ireo lohateny-baovao voaboasan'ny namana Joseline Tiava amin'ity atoandro ity. Mamerigny araba tompoko lasy tompoko vavy amin'ity antoandro ny fampahalalam-baovao ity avy hatrany Tsipriam-baovao mangataka ny anoanan'ny Madagasikara azy amin'ny fandraisan'ny Afrobasket manaraka ny Ivoiriana afapo tamin'ny fandraisan'ny Madagasikara izany kosa ny ministra togolais misahana ny fanatanjahantena Christophe Tchao raha nitsidika ny ministry ny fanatanjahantena malagasy Ndremanjary Jean-André Rizareo tatitra hoentiny Jacques Raoldine. Fitsidihana amin'ny pomba ofisialy ihany zao nataony ministry ny fanatanjahantena togolais zao izay namborahany teto fa matotra ny fandraisan'ny malagasy ny Afrobasket eto izy no tany milamina ny eken'ny FIBA Afrika handraisana zany fifaninanana lehibe aty amin'ny sehatra afrikanina izany fa talohan'izao no nandraisany ihany koa ny délégation ivoiriana izay manam-pikasana ny andray ny Afrobasket manaraka mila ny fanoana Madagasikara izy amin'izany. Za manokana aloha dia hoe fa zava-dehibe raha ohatra ka lasa an'zareo dia izy satria ny antony izy le nisy an'le crise teo tany amin'zareo tsara zany raha ohatra ka mandray an'io ny Ivoiriana zany mba hampisehoana amin'izao tontolo zao dia voalohany sika afrikana dia afaka mifandamina ny Ivoiriana mais ny afrikana satria zay manzoany Côte d'Ivoire nisy afaka ilaza sika tsy miconcerné ny Afrique manontro basket humaine raha ny olona mijery fotsiny hoe les résultats eny ambony terrain za manokana dia mahita fa misy évolution be ny fomba filalaovana am'le mpilalao satria iny Mozambique iny raha taorinan'ny Mali sy Nigeria sika nanao tamin'iny resika na taorinan'ny Mozambique sy Nigeria sika nanao tamin'ny Mali resika fa noresan'ny ministry ny fanatanjahantena Ndremanjary Jean-André ihany koa ny amin'ny fiomanan'ny Madagasikara amin'ny Jeux africains satria sy fitsantsangana moa ny atao any fa compétition dia zay manana chance hiakatra amin'ny podium na amin'ny voalohany na amin'ny faharoa ny fahatelo dia zay mandeha resabola io tsy afaka miala amin'izany tsika satria misy ny Afrobasket misy Jeux des îles misy ny Jeux africains vola d'autres. Qu'est-ce que pour la quitte l'équipe de Baria? Ah, l'équipe de Baria, c'est mon dé. C'est mon dé de Baria. Tu es chazi. Fa, hiver couche ngamba fa raha au niveau ni Jeux des îles izy ireny performance fa any niveau africain za tsy mino zany. Nanaovany jery todika ihany koa nefa nikasika ny lalaonosy natrehana farany teo. Amzay Afrobasket zay ihany no fantatra an'io ireo ekipa efatra nampy ireo efatra efa tafita amin'ny ampaefadalana ny Afrobasket men Rwanda sy Côte d'Ivoire mo zay narantsika teo amin'ny telora kosa Tunisie Asie Afrika Atsimo ary amin'ny dimora sasany Madagasikara Sénégal ary Mali sy Maroc amarana azy amin'ny Varura Al efa tafita amin'ny ampaefadalana Nigeria, Cameroun, Centrafrique ary Angola. Ny kokana dia mampandray ireo namana na manana taratasy fanasana VIP eo amin'ny sezamena sy volomboasary na orange fa tapitra amin'ny zoma 20 aogositra izao ny feptonan'ilay taratasy fanasana raha mila fanazavana fanampiny dia antsoy ny laharana 034 80 616 12 033 02 639 50. Etsy andan'izany dia misy fanasana andro avam-bola amin'ny toerana voatokana izay efa afaka alaina manomboka ny alakamisy 20 aogositra izao amin'ny Snake Mika 3 metatra miala ny vavahadin'ny Palais des Sports. Ivadika lafombaovao hafa isika ho any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana iny olan'ny commune Ambanivohitra Manambondro ny serasera sy ny fifandraisana mandeha amin'ny lavitra vao afaka miresaka amin'ny telefona ny vahoaka mbola tsy misy ihany koa raha teo ny fahitalavitra ary voatsela vao misy ny jiro natao Maïavy sy Todo Saint François tanantoerana anao ny fanadiadiana. Ity talandro mena tsy palaity no nidirany herinaratra voalohany teto Manambondro
fanomezana avy amin'ny Andriamatoa Guillaume zay tompon'antoka tamin'ny hetsika 450 kavia ny heriny zany groupe lehibe zany napetraka ao an-toerana ary samy nahazo mazava avokoa ny isa tokantrano. Molorana nefa nisehatra ny fifandraisana sy serasera ankoatra ny mbola tsy fisian'ny televiziona any an-toerana dia tsy misy ny réseau ho an'ny telefônina ka taorian'ny fangatahany ben'ny tanàna ny manambondro ny mba azahoany ty commune ity rehetra ireo dia nampanantena ny secrétaire général ny ministère ny serasera Plaza Zoré fa ho ampitainy amin'ny tompona andraikitra mahefa ny etaetany vahoaka ny manambondro miampy ny fangatahana ny mba hisiny ny lycée sy ny anamboarana ny lalana miazo ny manambondro avy any Vangaindrano sy Fort Dauphin. Chaque téléphone akura hoe bajebambunani hoe telefone fa spahazo metoa io moa zany sy azarany ministère ny serasera loatra maro ny fifandraisany zany kanefa kosa zanaganagavy ny ministère ny poste makoa serasera satria tambatra tao ahay matokisana fa ovoray agny ataonay agnatin'ny rapport hoentinay zany arandianany manokagny amy secrétaire général ny ministère ny poste mba agnano intervention koa izala teo saminay ao mivatagny fa kanefa moa agnadraikitry gouvernement fampizaragny io zay mahafirenena ny firenena iaho navety zao masolotena an'izany dia agnanarany ministère ny serasera itondrako an'izany koa zany a ministère ny poste anampy ny finiavany rehetra amin'ny fampandrosoana ireo rehetra ireo indrindra ity commune ity zay isan'ny sopotry ny faritra tsy matsinanana eo amin'ny Vokambary indrindra eo amin'ny Tsipala. Fa ny kondo atao manoro ireo ampanjaka sy tangalamena avy ao manoro Vatomandry Tanambo Manampontsy Marolambo sy Nosy-Varika mananjary Kongo ary ifanadina ny samy malagasy ihany no aleo amany crise politika hoy izy ireo nanao antsoavo amin'ireo voakasika izany ireo tangalamena sy ampanjaka ireo tatitra hoentiny Erakoto Malala. Feikevitra fito no navoaka ny filan-kevitry ny ampanjaka sy tangalamena teto Manoro ny anjara toerin'izy ireo ny fiainam-pirenena sy ny raharaha politika amin'izao fotoana izao ny tsy tokony antanina ka hampijoroana ny sata amin'ny fiazy ireo atolotra manam-pahefana sy ny mpitondra no votoatin'izany no tany sainy teto ny zava-misy ara-tsosialy sy ny toe-karena ka nanolora ny vahaolana amin'ny crise politika ankehitriny no kianiny reto ampanjaka sy tangalamena ireto ny fomba fiasa amin'ny mpanelanelana vahiny ka hanamafisany fa ny samy malagasy ihany no vahaolana nisy ny antsoavo nataon'izy ireo ahafahana manao an'izany. Farantsika manaraketo ny mikasika ny fianambe andian'ny faefatra nataon'ny syndicat-n'ireo administrateur civil izay natao tany Antsiranana faritry Diana Ivonjo Jocelyn tanantoerana. Taoriny fianambe national nataon'ny administrateur civil tany amin'ny faritra Diana Andego dia nisy ny feikevitra natolotry n'izy ireo ny tsy fidiriny administrateur civil amin'ny raharaha politika izay misy amin'izao fotoana izao hoy ny filohan'ny syndicat fa ny fikatsana ny ahasoan'ny vahoaka no tanjona amin'izany. Nambaron'izy ireo koa fa manana andraikitra sy adidy amin'ny firenen'izy ireo ary tsy tokony hiandany na amin'ireo ankolavokeriza na iza na sy ny tsindrim-pe ihany koa mahakasika ny fianakaviam-be iraisam-pirenena amin'ny tokony hanohanina amin'ny firenena malagasy amin'ny famahana ny olana sy ny hirosoana amin'ny fifidianana. Fa manomboka izao dia handray andraikitra tandrify azy ny administrateur civil amin'ny famanan'olana ara-politika hirosoana amin'ny republika faefatra sy mba ialana amin'ny fijaliana mahazo ny vahoaka ankehitriny. Ankoatra izany dia nisy ny ihany koa ny feikevitra ny vahoaka mahakasika ny fampivoarana ny syndicat des administrateurs civils de Madagascar amin'ny taondasa